anatin'ny tonga de nakako anao mantsy a, tsy tiako ny anany le misy panière fa alaiko tonga de face à face. De ohatrinona zany ny amarotanao anahy? Nga tony amidy e, ambany be ny sandany ariary fa aondrana de aleoko mifampiraharaha aminao direct, fa raha miresaka amy zalahy tsy maintsy mbola manome kafe kely. Aleoko misy makany sady any zao tsisy fahatrana. Tsisy an'izany any, sady betsaka ny tombony azony tony rehefa any ny zanaky tony mianatra tsara fa tsy mivarotra kapoaka ohatrany aty, sady any koa nefa eny akondro be, sady mamiova rivotra kely ny kolikoly sy ny kiatrano hatrany eto. Mety zany, ho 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 ha ha. Moramora ihany aloha e, sao misy maheno. Ha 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 ho. Ah, fa nga tsisy akondro aloha aho e? Efa tsy takatra tsony zany fa sosety ny misy. Andao e, ray sotro galeoka e, io roa aby zao sady takatakatry ny vola. Andao e, ray sotro galeoka. Oje! Oh, inona koa moa ny tato an-tanàna niteza King Kong le aza? Tsy King Kong zany io, fa kinga vola. Oje! Sao de veriny lava alika lara ataonao. Calme, calme, calme ihany ho babakoto. Ô Rabofy a! Angaha de za mba nahita lehilahy mba bogôsigôsy atao rafilako fa de zao ve? Ka io vao jerena dia mampidi-bola, fa nareo namonoana kara mampitsoaka client. Jerevina ny orona e! Ohatran'ny tunnel ambany. Mandiavan'la ha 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 ha. Eh eh! Leteza nareo! Calme ihany koa Koto ba baba. Lasa tony mandeha any, de ho eto hatramin'ny fitiavany tony. Mahabe forongo ato fotsiny. Hay de tandremo ary rehefa hivarotra tany amin'ny sinoa de hitady anah. Nts! Na mahantra ohatran'inona aho rangahy ty tsy amidiko ny tanindrazako a! Sao de heverinareo fa ran'akoho fotsiny ary ny latsaka tamin'ny 47. Raha natondrako ny voly gisa re ramatoa ty a! Azafady ry Koto baba. Fa inona indray izany tabataba be ato izany e? Eny amin'ny 13 mai ve rangahy dia efa maheno ny feo anareo? Ah! Aza taitra anao e! Vola daholo io. Tsy azoko. Vonona hanolo-tena hono izy haondrantsika. Oh ry neny a! Fandikan-dalàna ange izany e! Lalàna? Ohatran'ny efa tsisy an'izany intsony eto a! Efa voavidy vola. Fa raha lalana goaka angamba dia marina. Ah ry neny a! Tany tan-dalàna Madagasikara, na dia nitsahan'ny sasany sy nataony tsinontsinona aza. Sady tany manan-kasina ity. Aleo ny biby hiaina finaritra ry neny a! Fa tsy ahondrahondrana an-tsokosoko izany. Dia alaviro ny asa maizina, miezaha manao ny mazava. Zera maizina foana. Délestage. Efa ity ny vahaolana. Ny toe-tsain'ny tanora vonona handroso a! Tsy manakihana fotsiny fa mandroso solution. Kit S50 ny anaran'ity, tao amin'ny Star Times. Misy an'ity ao anatiny, radio haut-parleur, misy lecteur USB sy MP3. Misy batterie matanjaka be ihany koa ity a! Afaka hi-charger-na téléphone tsara satria efa misy chargeur rasta miaraka aminy. Mbola misy calendrier koa ity. Dia misy an'ity panneau solaire 15 watts. Ity no tena mampiavaka azy. Misy LED anankitelo, mazava tsara io. Dia misy satroka kely miaraka aminy. Misy accessoire betsabetsaka ireto miaraka aminy. Mety aminao tsara ity. Raha mbola produit hafa ihany ity. Mety amiko iny, aleo aho haka iray amin'iny. Dia tsy ahondrana indray izany tony? Aa, aleo izay biby rehetra mba hiaina hilamina. Renareo tsara izay. Samy gaigy.